Miarahaba tompokolahy sy tompovavy, manasa anao hanaraka ny météo hatramin'ny farany. Anao topimason'ny vinan'ny toetry ny andro aloha isika hanombohantsika ny fandaharana. Ho amin'ny rahampitso manokana, rahampitso talata dia hiato kely ny orana any aty amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any atsimo atsinanan'i Madagasikara any fa hitohy kosa ny oram-baratra ny amin'ny faritra hafa. Dia hiverina hahazo orana kosa erak'i Madagasikara manomboka ny alarobia ho avy izao. Raha mahakasika ny maripana indray dia hafana hatrany tsika hatramin'ny ohatr'izao fahatsapantsika izao ihany no hiainantsika mandritra ity herinandro ity, izany hoe tsy dia mihetsika firy ny maripana. Dia toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia ho avy ny orana manomboka amin'iny faritra Antsiranana iny mahazo an'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary mipakatra any Avatovavy Fitovinany any. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any Menabe sy Atsimo Andrefana any. Ho malomaloka ny andro amin'ireto faritra izay ho tononina manaraka ireto, Itasy, Vakinakaratra, Analamanga, Mangoro, ny faritra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe ary mahazo an'i Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy. Dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatanisa teo. Ny rahampitso tolakandro indray dia hilatsaka hatrany ny orana malefaka any Anosibe sy Sambirano any, tahaka izay ihany koa any Analanjirofo sy Atsinanana. Hanoram-baratra ny ilany andrefan'i Madagasikara, izany hoe amin'iny faritra Boeny, Melaky, ny faritanin'i Toliara iray manontolo ary ny ilany andrefan'ny afovoantany iray manontolo fa dia hifandimby eo ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa tafiditra ao anatin'izay hifandimby izay ny rahona sy masoandro ny aty amin'ny faritra Analamanga. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia tsy dia mihetsika firy ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso ary dia toy izao ny mikasika ny antsipiriany ny maraina dia 17 hatramin'ny 19 degré celsius ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 22 hatramin'ny 26 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana mafana indrindra voavinavinan'ny Météo Madagasikara izao dia 34 degré any amin'iny faritra Analalava sy Antsohihy, any Nosy Be sy Sambirano ary any Maevatanàna any. Ny morontsiraka atsinanana moa dia eo anelanelan'ny 31 na 32 degré celsius eo eo, ny ety amin'ny afovoan-tany 26 na 27 hatramin'ny 30 degré celsius. Teny fohy, raha hivoaka ivelan'i Gasikara isika dia hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Nairobi sy Bangkok. Andrahona ny andro any Paris, hibaliaka be ny masoandro any Milan, hanorana malefaka kosa any faritr'i Johannesburg. Ho an'ireo nosy manodidina indray, hibaliaka be masoandro any Seychelles, hifandimby ny rahona sy masoandro any La Réunion, hanorana tandrifin-drahona any Maurice, hanoram-baratra ny faritr'i Comores. Dia indray aloha no mamarana ny météo fiteny malagasy. Ho amin'ny tsy alina ity mametraka ny mandra-pihaonana.